Ataoko ahoana ary ny zanako io? Soa ihany fa mbola teto aho hi-assurer ny avenir-ny fa raha tsy izany hono dia tsy haiko izay hahazo anao. Fa misy inona? Niakatra be ny plafond any anay. Niakatra ahoana? Za ary vao tao teo fa tsisy naninona izany ny plafond-ko. Miando ah! Compte bancaire an'izany! Tsy rariny intsony kosa ity. Tsy rariny intsony kosa izao ry James a! Fa maninona raha moramora sao dia tonga fa marenina koa ary a! Aa, marenina aloha tsy fantatro intsony fa tena jamba mihitsy ianao raha minia tsy mahafantatra ny hadalan-janakao. Jereo ity! Inona ity? Iny e! Jereo dia vakio tsara! Diniho tsara! Naiky tapaka mihitsy anie ny lalan-drako namaky an'iny e! Ny foko efa naiky vaky mihitsy. Inona indray re ity hadalana anay ity e? Fa ny zanakao lahy mihitsy no tena manao hadalana. Tsy haiko intsony e! Mandany vola ny vola tsy nisasarany akory anie e! Moramora ihany ny vavanao Ialisoa a! Aoka tsy ho adinonao a! Zanako anie iny e! Dia maninona? Eny hatrany amin'ny couloir ny mitabatabanareo ato. Tsy possible! Ianao mihitsy no efa mpihaino resaka eo amin'ny varavarana. Ah! Tsisy n'inona re mama fa juste efa miteny anao ary Alisoa a! Aoka anao tsy manaporofo amin'izany ianao! Efa miteny anao fa dia atao hum. Sao dia nasiana ilay tongolo gasy aloha ny sakafo nohanin'i Kalapam's iny e! Dia izay mahatonga azy rompodrompotra be ohatran'ilay teo. Say, Monsieur kely koa dia manaitra ka. Hisakafo dre? Orikala, tsy vitan'ny hoe zaza maditra ilay anay a! Fa jiolahimboto mihitsy ny an-dry! Tsy mora anie ry kala ny eritreritra an'ireny drafitra rehetra rehetra ireny ahafahako tonga eo amin'ny fiainan'i James. Tsy izay zaza pourri gâté mihitsy ny handeha hamotika ny drafitra maty paikako efa hatramin'izay. Any an-trano ve lesy no lasa tsy atamana tamiko io mbola tsy dia mpiteny an'izany loatra ianao? Tena henjana be lesy ny ambiance ao. Tena tsy mba fahatamana. Zany mihitsy akia. Hafa ihany ny zanaka vavy e! Fa mbola hafa ihany koa ny vavy rehefa tena mikarakara. Inona no tianao hosotroina? Rano fotsiny akia Alaina. Merci chérie. Chérie ô, andana teneno anay sy bebe hoe hanao dîner en famille hono tsika hoe. Hoe ianay mbola tsy ao fa andraso fa teneniko bebe. Papa on va dîner en famille fa aleo zany dia hiomana. Ndana e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me. Mbola. Efa niantso anah teo izy hoe efa akaiky hono e. Ary hafiriana izany no harana amin'izay reto? Sady mbola hafanaina kely ilay potage ao. Aleo aloha hiandry kely fa izy dahy koa mbola tsy tonga e. Fa maninona tokoa moa miandry mbola tsy hita e? Inona indray no mahavariana azy io? Ohatran'ny manana olana hono izy amin'io design sy ny style-ny io. Olana? Olana inona akia? Tsisy dikany ve izany e? Wow! Toa mianjaika be ry zanak'i papa zany. Oadray, fa toa tsy mbola misy vonona nareo? Vonona inona akia? Fa ndeha ho aiza akia ndry? Fa angaha androany ilay anniversaire an'i Julia? Fa angaha tsy hoe ho any amin'ny restaurant? Iza no tena andriana izany? Papa? Tena diso heno ndry zany. Tsy niteny an'izany aho fa ozy fotsiny hoe Androanarivo tsika mba miara misakafo fa zay vao mba vongolanina ny fianakaviana fa elaela tsy niaraka ohatr'izao. Dia ahoana izany? Aa dia ahoana ahoana e! Tsindrio aloha ity seza ity. Mba indrindra izao ny invité d'honneur amin'izany roso fety izao. Mipetraha akia. Ela be zany e! Alefaso le sakafo ry Delphine a! Le alina ny andro. Zao kaloha akia fa ianay mbola tsy tonga. Ianao ve zay vao nahalala ny anay? Vetivety amin'ny anay izany afaka adiny roa farafahakeliny izy vao tonga eo. Ska efa an-dalana hono iziko. Ka tsy hitako mihitsy ze maha sakafo familial an'ity raha ohatra ka hisakafo tsika nefa tsy eo ianay. Aleo fa hafanaiko daholo aloha izay hafanaina fa tsy ho tonga eo ihany ve monsieur kely e. Zay mihitsy. Aiza e? Tena ohatran'ny nandona olona an! Maninona? Dia lasa mipitsika fotsiny any. Maninona? Hitanareo tena nisy olona voadona aho tany dia tena lasa niala aloha fa zza no tratra farany eo. Mamo nga ianao io? Za ve? Mamo ve za? Ahoana no mahita manao miadana za? Tsy miadaladalana fa mangalala seza. Mipetraha lalina. Calme aloha. Mipetraha aloha dia tantaraho ny zavatra niseho tany amin'ny Calme aloha ianao fa le olona ange tsy hoe maty e. Sa hoe maty ve? Tsy haiko aloha. Izy koa tena tsy hitako fa tena voavoaka tao anaty Clio aho dia tena noentiko ny paps dia nalaiko ny lakile. Dia lasa tonga dia namonjy taxi aho. Fa ny tsy tiako fotsiny zao tena hoe le fiara zao mety hoe kitikitihan-dry lerony eo na hoe tondrahan-dry lerony naratra tao iny dia hiosin-drà be eo zao. Tena gaigy mihitsy ianao ty an! Zay indray ianao sy aiza asiana adiady eo aloha fa aleo fa alefaso ny teny lahy. Ary avy nandeha namonjy mariage ange ndry zany. Dia ok zay ianay a! Tsy tao lombotra be ny ty e! Tao intsony hoe zanak'i Harisoa. Ok zay hoa! Raha tsy te higadra ialahy dia tantarao ny tsipiriany mihitsy ny zavatra niseho rehetra rehetra tany. Haingana lahy! Izy ne papa tsy hoe nisy zavatra be da be tantaraina e! Fa tena. Zay zany avy nirevirevy iny zay dia tena. Za iza iza? Bolida dia za dia Jules dia zay sy Bolida e! Roa zany lesy ny tao anaty tomobile? Aa za rery ny tao anaty tomobile fa zareo zareo nandeha nandeha naka taxi. Dia ahoana dia ahoana? Tsisy tam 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 papa za zany tena voalavo niala kely vetivety teo dia velomiko ny tomobile dia tena nandeha nahitsy ohatr'izao aho fa io papa tena za mandeha normal ohatr'izao an fa tonga dia misy zoky tonga dia mipita be tampoka zany fa za tonga dia tsy nahalala iny aho tonga dia bozy izy le izy. Rosia no tena ataonao ry anay a! Andriamanitro o! Ary Tsy tena. Shhh! Nareo koa ohatran'ny misendoatra be amin'izany. Tsy inona indray lesy tsy natory lahy ty le alika. F'inona mahataitaitra anareo amin'izany e? Za ve dia tsy hataitra e? Tsy zavatra tsy reglena rangaha zany comme d'habitude fa za koa ve dia zany saina zavatra. Zany ve ty tsy hampiasa saina? Maina tsy haiko aloha fa papa mi-regle an'izay fa tsy za an! Elah tena masosotra masosotra lah. Efa fantatro mihitsy fa tsy maintsy hamono olona ianao ity indray andro any. Iarisoa, lasa ianao mivoaka. Ndana ianao mivoaka any. Audrey, fa za maninona? Ianay manao ny ataony tsy teneninao fa za tsy manin tsy maninona eto indray Rossy mama dia voaka. Lasa ianao mivoaka tsy te hamerina an'izay indrindra be ah. Enao ve dia tsy mba mifidy ny teny avoakan'ny vavanao mihitsy ry Harisoa? Azafady aho raha tsy zakanao ny maheno anah milaza ny milaza mazava ny hagegen'janakao. Za lazainao gegy zany e? Aa ka tsy enao mihitsy io salady io. Enao mantsy ny hendry indrindra aminay mianakavy eto. Ok zay fa tsy lozanareo miaraka mifandika eo foana fa tsy solution tadiavina. Dia ahoana ty? Sûr anao fa tsy maty le olona? Sûr ahoana e? Fa tsy henonao, efa maty hatramin'ny orona koa nga? Tsy henonao nga zany fofon-toaka amin'ny vavany zany? Hum. Sao dia ny fofom-bavanao ihany no henonao? Monsieur kely a, calme. Zay ny alehany rehefa toaka ny atao rano fisotro ka. Hotrondroniko amin'ity fourchette ity aloha farany a. Petraha lah. Elah ve gaigy e? Papa hoa! Efa avy eo miandro a! Papa hoa! Jereo bebe! Maminette! Mamie! Mama! Bebe, Maminette! Jakako fa maninona? I akora manitra aloha. Iantsoa aiza ianao a? Ambia aloha anao aty, ambia, ambia aty. Rano maka rano. Ohatry, fa tsy ianao ve vao niteny teo hoe ndana ianao hivoaka dia andeha hivoaka? Za ndana anie maka maka lamba mandomando atao amin'ny loha mama e. Mila rano izy. Ty rano maminette a. Hitanao izany, ianao mihitsy no tena mpamono olona. Maminette ve fa zao mahazo anazy dia tsisy reninao izany na kely arany. Ie, fa noho ny inona moa? Dia noho ny iza koa no mahatonga an'izao rehetra rehetra izao? Noho ny amiko? Tena vehivavy tsy vanona ianao. Azo lasa aloha miakatra any. Io izy tazominy, ampiakaro kely aloha ny mani. Maminette, avia, avia aty Maminette. Inona koa arany? Mami, ameko miakany izy aloha papa a. Ah, aza mena rano fa tsy. Ka sao nge izy nidika aloha, manina izy e? Ao tsy hoana ny tanany ilany, ay moa tsy afaka. Tazomy ity dia tonga. Maminette, chut. Atao ahoana ity papa? Antsoy dokotera lesy vetivety a! Iza no akaiky telefaonina? Delphine, alefa ny telefaoniko azafady. Alefa ny telefaonina, haingakaingana, haingakaingana Delphine nareo! Ka inona ty ho ataontsika ry Koto a? Ary toa tsy mamaly ahy ianao fa inona hoa ty ataontsika e? Ka tsy hitako re izay ho valiana anao izao e. Tsy manan-kambara aminao mihitsy aho raha izao. Fa ny fisotroanao an'io zavatra io izany izao no hitanao fa hoe mampisy solution amin'ny zavatra miseho? Izay valin-teninareo izay izany, izay fanontanianao izay izany tsy maintsy valiana izao dia izao koa. Azafady re. Za koa nge ohatran'ny voan'ny pression mihitsy amin'ny zavatra miseho e. Matahotra mafy an'i Anay kely aho ko. Anay kely? Hum. Zay nareo. I Anay kely, kely. Kely mpisotro toaka. Kely mampirafy. Kely manitsak'olona. Kely mitsoaka adidy. Kely ah kely. Raha tena kely marina iny ry mama, tena tokony hoe ny vilianao vaky ato an-trano ny problème tato an-trano tato fa tsy izao zavatra izao ah. Kely ah kely. Fa mampirafy ahoana koa e? Hese! Zany ko! Maninona ary aho tsy valianao fa lozanao miese ese. Aiza koa no nahafantaranao an'izany? Izy tenany mihitsy tompoko. Nga? Dia taiza? Tsy namelako le raha tsy niteny ny marina le tao an-dakozia. Hoe lazao an'lah anah ny marina rehetra rehetra. Dia iny fa nitantara. Dia fantatro ny marina rehetra rehetra. Dia ahoana ozy? Aa! Izy hono dia bolida dia tsy haiko izany Julia izany, Julia namany miandro izany. Izany niaraka dia avy nanatitra an'izany sipa izay avy nanatitra an'ilay sipa izy izany dia izay no izay vao nanodona an'ilay olona. Ary sao dia mba tsy sao dia mba sipan'i Bolida kosa ilay vehivavy fa tsy. Ianay izao mihitsy ange ry mama no niresaka tamiko e! Hoe sipa namany miandro aho vao nikotiny kotiny hono dia niarahany vao niarahany vao haingakaingana dia izany niaraka tamin-dry zareo tany. Dia iza daholo izao no mahafantatra an'izany zavatra izany? Iza? Za dia ianao dia Bolida zany izao no mahafantatra. Ka tsy tokony hampahatarina an'iza n'iza izany zao. Eny e, fa le sipa kely le le sipa kely le le niaraka tamin-dry zareo iny fotsiny no tena ohatran'ny mahakamo anazy satria mety hitantara zao izy hoe niaraka amin'ny anay aho, dia izy koa no mety hitantara an'le resaka accident. Iny fotsiny no tena mampiahiahy anahy. Ka zao e, ampiasao ny halavan'ny tananao, ataovy haingana. Ny amin'ny inona? Ny amin'ny ahoana? Antsoy daholo izay olona fantatrao rehetra e, dia dia alaivo koa i Clio, dia tsaboy ilay olona. Zany mihitsy ange ry mama. Satria raha mandinika i Clio koa zany navelany any. Ka zany mihitsy hoa. Raha ny tokony mba nitsoaka ilay dada dia tokony mba nentiny koa ilay tomobile fa tsy hoe najanony tany. Ka izy ange, izy koa ange tsy tokony nitsoaka e! Fa maninona ary no nanao an'izany i zaza iny? Tena tsy hitako ry mama fa tena za tena lasa saina mihitsy inona ary no tokony hampitsoaka an'ilay dada. Za ary tena adinoko mihitsy ny naka vera fa za tokony hiaraka. Aieieieieie! Haka vera an'inona e? Hisotro? Ah aleo tsy nangalan'i Delphine rano nareo. Delphine a! Delphine a! Marenina koa iny ramatoa iny rangahy rehefa antsoina a! Hum, avelao any aloha Delphine e! Ny zavatra tokony atao eritreretina. Dia afenina indray izany e! Ka ho tediavinao hahariary ve e? Zanakitsika iny e! Tsy maintsy tafiana. Eny ary! Aleo ary handeha ho any amin'ny chambre-ko dia telefoneko daholo izay olona azo telefonena rehetra rehetra. Ee, izaho koa ndeha tsotsotra ka! Fa zao an, lazao ve ako hoe raha misy vaovao, aza nafenina Eny aa, tsy manafina aminao aho. Zay dia tena dia rano ihany no sotroinareo fa aza misotrosotro izany aloha fa nareo vao tsy avy tsy en forme. Eny ary e! Bonne nuit mama. Bonne nuit zanako. Aza adinonao hoa izay milaza amiko izay e. Io. Tartara be fa le sakafo fa noana be aho zany e. Heveriko fa tsy hisakafo intsony nge monsieur kely e. Fa tsy hisakafo ahoana moa za? Sady efa te hatory be aho zany. An? Te hatory. Mbola mahita tory amin'izao andro sarotra izao ihany ve? Maninona moa? Inona moa nanakana anao amin'izany? Mety anao foana izay. Tsy miasa saina mihitsy. Ilay olona ary ve nefa izay tsy efa nentin'ny olona tany amin'ny dokotera e? Na mety efa any amin'ny hôpitaly même ary izy amin'izao ka. Mbola misy ilay monsieur kely anao angaha? Hum? Mbola misy ilay sy anao? Fa nanao inona ianao? Andeha hampiditra lamba ilay sasako teo aho. Sady tsy fahalalam-pomba koa ilay mijerijery olona misakafo. Te hihinana be aho. Hum. Eny e. Tsy hoe resaka tsy fahalalam-pomba koa ilay izy fa tena ohatran'ny tsy tiako koa hoe izaho misakafo dia misy maso mijerijery be izany eo, mitsikotsiko ny zavatra hohaniko eo. Fa Dana e. Dana ohatra hoe hanorina lambo i Delphine. Fa ny zavatra tsy azo fotsiny hoe manala lamba amin'izao ve tsy ohatran'ny hoe manamaina lamba amin'ny volana izany? Hafahafa an! Oh cher monsieur kely. Mbola misangisangy ihany monsieur kely. Ah mazotoa monsieur kely ka. Nga tsy hinana indray? Telitelon-drora fotsiny. Mbola mazoto homana anie ianao izany e! Zay vao tena tapaka ny appétit-ako. F'inona ianao e? Aa! Sendra mba hidina hisotro rano fotsiny aho dia tena gaga mahita anao hoe tena tsy malaiko homana mihitsy an! Inona ankoatry ny hoe fahitana ny tavanao koa moa izany no tokony hoe hampalaiko homana anah e? Sao dia tsy tadidinao ara fa avy nandona olona anie ianao dia nitsoaka e! Délit de fuite anie ny anaran'izany ry zaza hendry ô! Dia maninona moa? Ka maty ilay olona? Sady hafa zavatra afaka reglena foana ange zany e. Tsy afaka omena vola ilay olona dia milamina eo. Fa iza moa izany no nilaza aminao hoe tsy maty ilay olona? An? Ianao ara nitsoaka? Aiza ny halalanao izay zavatra nitranga rehetra rehetra tany? Tsy fantatrao na maty teny an-dalana teny ilay olona? Hum! Miampy ny délit de fuite-nao. Ianao ihany anie dia efa mi-aggraver ny cas-nao e! Tsy azonao an-tsaina mihitsy manko ilay sazy mihatra aminao. Mety hampigadra anao mandra-pahafaty. Zaranao aza e! Asa! Tsy haiko aloha. Eritrereto ilay zavatra hihatra aminao. Problème-ko anà manokana izany. Tsy izaho aloha ilay nanitsaka accélérateur e. Otry, fa nga tsy nandeha nanao tennis indray ialahy ry Dria a? Bonsoir aloha ndry maman. Bonsoir ialahy. Averiko fa hoe handeha hanao tennis ange ialahy e. Ohatran'ny niafaran'ny sotrosotro indray ko. Sao dia efa henoko manimanitra mihitsy. Tena izay mihitsy ny programme teo à la base fa. Fa inona no nampiova azy? James e. Tsy nazoto indray angaha olona ery? Manana problème be izy amin'i Alisoa. Naninona indray hono i Alisoa? Za nge efa miteny anareo foana e, iny vehivavy iny hoa be problème be, raha i Alisoa izany a, femme problème. Tezitra aminy hono i Alisoa hoe mandany vola be hono ianay, hitany amin'ny carte de, amin'ny carte crédit. Carte bancaire? Carte bancaire. Efa mivadibadika mihitsy ny lela. Fa ny tena mahatezitra anazy hoe tsy tenenin'i James mihitsy hono izy. Tu m'etonnes. Normal i James raha ohatra ka tsy hiraharaha an'izany. Satria hitako hoe zavatra normal izany. Tsy hitako anie hoe inona ny olana amin'izany e. Za koa aloha tsy mahita e. Zavatra tsy raison tokony hampiady akory ilay izy fa tsy haiko. Raha tsy hoe mananga izy hoe sao dia misy fiantraikany eny amin'ny argent de poche-ny ohatra. Zay nge hoa mahavoa an'ireny nouveau riche ireny e. Be calcul be. Za sûr an, fa raha fantatr'iny ny vola miditra ao amin'io société io isan-taona, angamba dia hitapy iny. Dia ataony mitazom-bola mitapy e! Ianao koa izany. Dia zay izany tsy nandehananareo nanao tennis e? Laozana nisotro. Ah, ka sy James mihitsy no tsy concentré intsony. Hum, nefa za mahita hoe zany mihitsy zao ny occasion hidefoleavana e. Manala stress, mi-evacuer ny any amin'ny sport zany e, dia milamina. Nareo anie hoa rehefa tsy eo aho tena tsy. Ka za kosa ve aminao dia hanery an'i James e? Efa tsy ao izy. Tsy zaran'lah koa ary ve? Elah nge teo tamin'le niala teo fa hitako hoe tsy nazoto e. Ah! Mila te ho miel ve elah? Hum? Fa maninona? Ka za tsy te tsy te haheno anao hitaraina mihitsy hoe marary vavony, tena tsy te heno an'izany mihitsy aloha zao. Tana ary e, kalou ary. S'il te plaît kia. De merci e. Allô? Allô lesy Ben? Ahoana lesy, milamina? Tena tsy nilamina lesy e, tena tsy nilamina mihitsy a. Tsy nanaiky nitambatambazana ve Alisoa? Nefa efa nazavain'lah tsara hoe tsy tsy miala amin'ny compte ny dépense any anay. Hay ve aa, tsy tsy iny ka, tsy iny, tena tsy iny. An! Fa inona indray lesy no tsy nilamina ry Baina? Loza anie le ty e! Nandola olona nandona olona ange ty anay dia nitsoaka e! Aoka lesy e! Dia maty ve le olona? Aa tena tsy maty aloha e, eny e! Lery niteny hoe tena tsy maty hono fa lery koa nge nitsoaka e! Dia nisy nahita zany nisy nidabany? Aa ka ny fiaran'lery nge najanony tany e! Fika lery zany mody nivoaka lery nijery an'le olona hoe voadona. Dia tonga lery dia nitsoaka nanaraotra nitsoaka tamin'iny nandray taxi. Tena grave mihitsy, tena diso. Aoka lesy. Fa mamo zany lery? Ohatran'ny isan'andro ihany e! Avy nisotrosotro ny zalahy. Grave zany lesy le. Dia inona ny atao? Ah ka zay mihitsy no antsoiko an'lah io nge! Mihaino an'lah aho. Ahoana ny azoko anampiana an'lah ary? Andao lesy mba hiaraka hanao intervention any amin'ny commissaire Faly a! Sady mety efa any amin'ny fourrière zany zao ny fiaran'i Leriko. Ka zay mihitsy. Miaraka isika dia asiana hazavainy anay tsara fotsiny ilay izy an! Dia raha ohatra moa hoe tena tsy mety fa hoe mila za olona ambonimbony kokoa, mila hoe miakatra ambonimbony kokoa dia zay tsika vao miantso an'i Monsieur le Ministre. Sa hono ozy ialahy? Ie, zay mihitsy ka. Tsy maintsy fantarina aloha ny état an'le état an'le fiara sy le olona voadonako. Zay vao hita eo ny intervention atao. Dia aiza izany tsika sy rano mihaona? Zao e, aleo tonga dia any Rafale tsika mihaona. Ok ary e, tena miala tsiny lesy Ben a! Tena merci anlah e! Reva avy eo zany e! Ssy, tsy quoi lesy zany e! Zay! Zay e, ok reva avy eo ary, ok merci lesy e. Iza ilay gasy koa? Dite anao. James. Fa misy inona e? Fa misy inona? Mipetraha. Ny nanao izay? Nandona olona hono ianay. Fa nandona olona olona ahoana ry papa? Dia maty ve ilay olona? Ah, tsy maty aloha izy raha ny tenenin'i Anay farany. Raha ny tenenin'i Anay ahoana e? Teneno! Aza manisy suspense be fa mampitaintaina ka! I Anay izany lasa nitsoaka e. Nanao délit de fuite izy. Fa délit de fuite ahoana ry papa? Dia navelany anay teo izany ilay olona? Navelany tao ny tomobile dia lasa izy nitsoaka tongotra. Andriamanitro o! Anay a inona indray izany nataonao izany e? Handeha ho aiza ianao e? Aleo angamba aloha any amin'i James e. Aleo hi-regler an'izany bordel be izany aloha fa tsy. Za koa hiaraka amin'i Papa. Non aloha. Aleo aloha ianao mijanona. Sady efa hariva be izao. Aleo aloha miaraka amin'i maman io ianao. Ka anay mety mila anah. Non, tsy tsy amin'izao any izao fa aleo aloha regler-nay olon-dehibe izany. Zay a. Mety isika miaraka Janona miaraka amin'i maman io aloha. Zay aloha ary. Zay dia tiens nous au courant a. Aa. Milaza vao milaza aminareo vao misy vaovao azoko. Dia ahoana indray akia izany problème be izany. Ah. Mampalahelo ahy iny zaza iny. Anay! Ahoana kay? Manao inona elah? Hay, manao alim-bavaka akia za. Toriana telo ange ndry? Père Richard mandona an-dry ty. Manao alim-bavaka? Ny an-dry nge tsy azoko mihitsy e. Hita aloha ilay fa avy any amin'ny douche ka mbola ampiana hoe na avy aiza avy aiza ahoana ary. Elah koa izany. Dia manao inona elah avy eo? Mijery télé. Tsy handeha hivoaka izany elah? Miandry aho. Clio ary angaha mbola napetrako any amin'izay misy anazy any, tsy haiko hoe aiza akory ny amin'izao e. Dia hivoaka amin'ny inona ary aho? Inona no hindehanako eo? Ndao ary tsika sy elah mba handehandeha any e. Handeha hivoaka any. Miandry aho. Nandona olona teo. Dia hivoaka hivoaka ho aiza kay za? Ka averiko fa handeha hamonjy dîner anie tsika e. Dia efa nisolo akanjo akay tato an-trano aho. Ndry miandry kely ko, mampalahelo anah ndraiky iny ndry a. Ao fa hoentiko ndry rehefa régler-n'i papa le délit de fuite-ko teo, any a. Dia afaka mivoaka ndray tsika sy ndry. Zay? Dia maty ve ilay olona nodomin'lah? Tena tsy haiko akia, tsy haiko. Je suis sorti de la voiture fotsiny fa za tonga dia nitsoaka be ko, naka taxi za no tratra farany eo. Hum. Dia hisolo akanjo indray aho zaniko. Nefa za ve rangahy. Ndao tsika sy ndry, andeha aty aloha. Ndao haka sary. Haka sary amin'izao robe ndry izao aho. Atao souvenir kely fa hanjary very maina fotsiny. Merci. Zay an, entiko indray amin'ny manaraka zay. Ndeha handeha hisolo akanjo aho zany. Zay amin'ny manaraka akia. Zay ary fa ndeha za e. Mazotoa ndry. Mazotoa e. Ho aiza ianao? James, za anie miresaka aminao e! Ahoana? Fa misy inona? Fa misy inona ahoana ianao izao ny anontaniako? Andeha ho aiza ianao amin'ity andro alina ity? Andeha hi-regler an'ilay problème akia chérie a! Zany koa ve dia ho tokony ho fanontaniana? Dia amin'izao alina izao mihitsy ve e? Fa tadiavinao rahoviana indray? Rehefa miposaka ny masoandro? Maninona? Tsy takatrao mihitsy ve akia ny gravité an'ilay situation a! Tsy hoe manamaivana an'ilay situation fa handeha ho aiza amin'ity andro alina ity ianao? Inona intsony ny vahaolana hitanao amin'izao andro alina izao? Na ny olona ary anie mety efa matory daholo e! Dikan'izay mitovy ny andron'ny rahampitso ihany. Fitsinjovako an'lah ihany anie izany ry malala e! Fantatro izany fitsinjovanao an'ahy izany. Fa tianao izany hoe tena hoe. Ka ty ka tsisy nanana ilay tomobile na efa misy sabot zay vao mieritreritra ny andeha haka anazy? Sa tianao koa efa hitan'ny fokonolona hoe reny ny tompon'ilay tomobile rehefa maraina, reny e! Mba jerena daholo koa nge izany e! Dia ndeha ho aiza izany ianao io izao e? Manao fotoana mangina aho dia ho any amin'ny kaomisera faly izay. Hay kosa tonga dia commissaire faly mihitsy. Izany mihitsy ve no elingelenareo amin'izao andro alina izao? Fa tadiavinao iza? Sa monsieur le ministre Ratsoko? Eny e, fantatro fa ny anao moa le hanamaivana an'ilay situation sy ny intervention-nao ihany no tanjona. Tsisy resaka hoe manamaivana, fa ohatra hoe jerena aloha ny niveau-ny any amin'ny commissaire faly dia raha ohatra ka hoe tsy voalamin'lery tonga dia asonitra amin'ny ambonimbony kokoa. Zay, mety aiza ianay teo aloha e? Ianay a! Fa angaha fatanareo ndeha hivoaka zao? Ahoana akia no tsy ahalalana hoe ndeha hivoaka zay e? Ianay a! Aiza koa le nanga be iny? Ianay a! Ianay a! Misy inona? Za zao fa ndeha kitsika ndeha hatory mihitsiny a. Andeha hatory ahoana le ty ialahy? Ozy, fantatry ny alina ange zao e. Efa tokony handeha dodo aho. Mampiomehy anah mihitsy ity zanako ity. Sao dia mba voadona aza ny loha maleminao tamin'ilay accident-nao? Zao e. Papa, fo aiza nareo? Andeha hi-regler an'izay zavatra mikorontana rehetra rehetra ireny aho. Ok. Mazotoa ary e. Tena tsy nino aho raha nisy nitaritara a! Ianay a! Misy inona e? Mazotoa ahoana ry Tiana? Tsy k'zah ange araka any amin'ny commissariat e! Ohatran'ny tsy mino aho a! Tsy mino ahoana ry Tia ialahy? Hum, tena tsy mivoaka amin'izao hery izao kosa aloha ianay e! Tena tsy possible izany. Ity ilay izy tena van. Tsy k'zah ange no tokony hiaraka hoa e! Tomobilina mbola any. Le olona tsy fantatra maratra sa sanatrian'izany hoe maty. Eny e, fa tsy mampivy inona anie izany e! Fa i Anay aloha tsy mivoaka amin'izao hery izao kosany e. Izay ataon'i papa fotsiny. Dia merci beaucoup. Za zao ndeha ndeha miandry an'ilay film mandeha eto fotsiny an. Dia dodo amin'izay après angambany. Dia ahoana izany no ataonao? Andeha ry zanako. Dia ho avelanao eo fotsiny izany io zaza io? Chérie a. Ataoko ahoana tsy mety mandeha ve sa ho trotroiko? Zay va lasa? Madama, madama, efa matory madama? Efa matory aho ve re tsy afaka hamaly indry a? Misy tadiavin-dry nga? Tsy izany madama fa sao dia misy ilain'i madama anah. Hum, tsisy intsony ka. Mandeha hatory izany aho an! Dia maraina hatory. Tany amin'izay rehefa salama tsara ako e. Efa ça va tsara madama a! Salama tsara ako. Tsy maninona mihitsy. Tena taitra be mihitsy ny aloha ry madama nahita madama nitsambamboatra teo a. Ah ka mafy tamiko ve naheno an'iny vaovao iny a. Hum, tena henjana aloha iny e. Dia raha maty moa izany ilay olona ry madama dia ahoana? Aza miteniteny foana akia ndry a! Kapohy ny vavan-dry dia mihodinkodina im-pito ndry haingana. Izay indray madama. Fa marina madama. Ka fadio mihitsy ary ny miteniteny foana e! Tena misy havisanan ratsy nge ry madama e Vinisoa. Haiko izany, fa na izany ary. Ary hono hoa, manao ahoana ny ao ambadika ao? I Monsieur James efa lasa. Efa lasa izy Koto? Nandamindamina tao izy, nandamindamina. Nandamindamina ny raharaha e! Tsara kosa izany ko, enga anie mba voalamina ihany le raharaha. Ary anay? Ny efa tao, lasa any amin'ny chambre-ny izy. Ary Alisoa? Madame Alisoa efa lasa koa, dia madama kely efa nandeha natory. Humm, enga anie hoa voalamina ihany ny raharaha. Dia mba ho nofinofy sisa izany rahampitso. Enga anie ry madama. Fa afaka mandeha amin'izay ve ry madama raha tsisy ilaivan'i madama anah intsony fa. Ndana amin'izay ma, ndana amin'izay ndry matory. Zay an, tsisy ilay madama anah intsony an. Tsy misy. Tafandriamandry ry madama e. Tafandriamandry. Aza manaitra ry Alisoa a! Sady tsy aleo loatra koa ve raha zao no andeha hivoaka any? Maninona au moins raha mba miandry ohatran'ny hoe sasasasak'alina iny vao mivoaka? Hum, sady ohatran'ny mbola bebe akanjo ange ianao izany e! Eny hoa e! Aloha loatra raha izao dia efa andeha hitaingina kifafa. Nenao sy ny renibe anao manko tsisy afa-tsy izay foana. Ka izay izao ny ahiahiana eo ko. Sady izay tiany ihany koa nge io e. Dia tohizo foana e! Tohizo foana. Fa ny fiainanao io moa izany milamina tsara mihitsy amin'izao an. Tsisy tokony hiasana saina mihitsy ianao io. Fa inona ary e? Ny akanjoko madio tsara, ny kibo voky, fandriana mafana, tsy azoko inona moa izany tena tokony hampiasa ny saiko aloha e, teneno anah. Efa ela be mantsy ianao ilay nandona olona e! Fa tsy vao tamin'ny maraina? Zay ve zay zany e? Zay zany? Ory anay a! Fa le izy zany tsy mety ho azonao mihitsy le tantara. Azavaina be aminao vao azonao. Azoko ange leza e, azoko tsara mihitsy, raha tsy miandry moa zako. Ko manino ianao no tsy manisy réaction mihitsy? Mba farafaharatsiny ianao mba manampy an'i dadanao amin'izao toe-draharaha misy izao. Fa hono hoa, mila olona firy kay mandamina an'izany zavatra izany? Sa hoe ho entina daholo izany ny ray fokonolona, ho entina daholo tsika ray an-trano ato ndeha handamina an'izany zavatra izany e? Tena tsy azonao ary. Ho eo foana mantsy dadanao sy ny bebe anao hiaro ny hadalanao an! Indray andro any mbola ho hitanao izany atao hoe ngidy ny fiainana izany. Tsy ho hisy izany e! Na ho alentika any anatin'ny eritreritra koa anie ary ny kifafanao an! Tsy possible mihitsy izany. Tena zaza hendry marina ianao ity an! Tena tsy miteny aminao mihitsy manko izany hoe traumatisme, hémorragie interne. Tsisy dikany aminao izany rehetra rehetra izany. Farafaharatsiny ianao mba nanaraka an'ilay olona hatrany amin'ny hopitaly. Mba fantatrao ny situation misy an'ilay olona amin'izao, fahasalaman'ilay olona hoe nanahoana sy nanahoana. Izao ianao tsy maintsy harary saina aty an-trano ka. Eto vao handinika hoe nanahoana sy nanahoana momba azy izay. Aiza ny halalanao na mety hitory mihitsy ary ny fianakavian'ilay olona. Ah, c'est. Raha sendra maty izany izao ilay olona an, dia tadidio za mihitsy ny anaty bar anao voalohany any Tsiafahy. Shh. Olona salama tsara ve any na jerena ho faty a? Zay mihitsy mampamosavy anareo zany le toe-tsaina mihitsy. Tena tsy mety azonao mihitsy mantsy ilay tantara an. Mila atsofoka tsara any an-tsainao. Mba fantatrao io moa? Tsy dia mila manao ezaka be firy an. Dia efa afaka miala ato amin'ity trano ity ianao. Ianao ihany no handetika ny tenanao. Ase. Andana amin'izay ianao mivoaka fa aza manao izay maha-rompotra anah eo ianao a! Sao heverinao fa eo aho papa afaka naka na tsy hametaka anao. Fa misy matahotra anao koa ngany aty? Alefaso e! Ampio agression indray ny délit de fuite-nao. Vao may mafimafy kokoa ny sazy mahazo anao amin'izay. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafiso lasa ianao Lasa adaleko ao angambe Ka ho tabatabaiko fa tiako izy Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Za sa ro mpiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za anao, ianao ny anah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako e Za tia anao, ti.